Bonsoir tout le monde. Malaky avy ianareo zany. Eka, sady magnamboamboatra avao koa moa zany black, fa ino moa izy ty, fa raharaha ty festival Tria Tria, festival Tsia ozy ny zaza tanora ankehitriny, festival Tsia Tsia. Bon, faly miarahaba antsika jiaby ny tenako a. Efa tonga soamantsara eto Antalaha i Black Nadia. Ndrasa esoriko ty fosiko ty fa manimbatsimbana ana vetivety aho, tsy maninana zao raha masoko. Vao tonga za io de manamboamboatra, de tsy manino esorintsika fosy io fa amelatsika naturel. Ke faly miarahaba antsika jiaby Black Nadia. Vetivety aloha eny e. Bon, ça va, ça va. Faly miarahaba antsika rehetrarehetra ny tenako Black Nadia. Efa tonga soamantsara eto Antalaha i Black Nadia. Voalohany indrindra moa zany, miarahaba antsika vahoaka eto Antalaha i Black Nadia, satria isaorana ny Tompo tonga soamantsara eto ny tenako. Ya, tegna hoe isaorana ny Tompo moa zany raha ny etako sy ny hoe tsy fahasalamana, mbola manao traitement eto, fa efa manomboka somary mahazoazo aina moa zany i Black Nadia, de efa tonga soamantsara eto aho, ka te hisaotra manokana ny i Big MG mivady, satria maro ianareo mahalala moa zany fa zay sy Big MG, mialatsiny fa tsy de haiko mitongona agnarany izy, zay sy Big zany amizahay artiste rehetrarehetra anisany mifanakaiky ampo be zay mianadahy, tsy ary nisy disadisa, ary mifampicomprendre amin'ny zavatra rehetrarehetra zay misy andavanandro. Ka ny tiako tenenina hoe merci Big e, merci beaucoup ranadahy, fa elaela Black Nadia zay tsy tantalahy aty, tena fa ela, tena fa ela tsy tonga aty Antalahy Black Nadia, fa noho ny anao tonga i Black Nadia. Ka za zany te hirary soa anareo mivady hoe tohizo le ezaka fanetsiketsehana ny tanàna, fa zava-dehibe manaraka afara zahay a, soa fianatra lain-tahaka, fa manam-potoana moa zany ny zavatra rehetra. Ka mirary soa anareo mivady totosa soamantsara ity, fa izaho Black Nadia kosa nefa de manome toky fa anome le 100% avy aty amiko zay vitako a, zay vitako a, satria izy efa fantatsika iny hoe mandalo tsy fahasalamana, fa saingy efa manomboka afaka mitsangana sady manao traitement, de anomeny avy aty amiko a anareo vahoaka ny Antalaha i Black Nadia. Ary te hisaotra foana e, te hisaotra foana, satria noho ny fitiavanareo hatramin'izay no mbola mampipetraka anay hatramin'izao. Dikan'izay namela mamy izahay, ary zahay artiste zokinjokiny, efa azo lazaina hoe zokinjokiny manko Black Nadia. Izahay artiste zokinjokiny zany a namela mamy foana, satria sanatria ny vava tsy miteny akory ny zaza ankehitriny tsy mahay, fa izahay tamin'izany fotoana ny mozikanay tena mozika feno mandihy to rehetrarehetra. Ka ho anareo zandry afara manara ihany ny dianay, fa somary tsara ihany le hoe complet ilay mozika atolotrao, na amin'ny lafiny ny antsehatra, miantsehatra moa zany e. Zay ny tian'ny Black Nadia tenena hoe mametraha foana miantsehatra, mametraha foana amin'ny hira rehetrarehetra zay apetraka. Ny hiranay moa zany tsy voatery hoe tsara ny hiranay zahay efa zokinjokiny, fa misy zavatra efa voapetraka, signature ao anatin'le izy a, de tsy mety voafafa io signature io. Bon, zay moa zany ny amin'iny, fa ho anareo mpakafy Antalaha zay mahita anahy amin'izao fotoana zao a, de afaka miresaka na manontany na mametraka question, satria ato amin'ny Sava Hotel za io. Ah ok, d'accord Paula. Ato amin'ny Sava Hotel za io, de mangingina tsisy namana za, asa mba misy namako aty zalahy, Bon, ny mpankafy moa zany de namana daholo, fa tsy haiko e, tsy haiko. Te saotra an'ity olona anankiray ty koa i Black Nadia, zoko vonjy, zokin'olo jiaby, zahay artiste. Avy atsimo manatombony be noho ny fisiany ity ilay zoky Vonjy ity. Inona ny antony? Tsy nanavaka anay io tamin'izany. Anisan'ny ray aman-dreny teo foana ho an'ny artista ary anisany ary azafady mijery commentaire ary anisany nametraka ny artista. Za moa zany artista baka atsimo nefa ny fisian'ny zoky Vonjy tamin'izany andro dia tena hoe tafiditra zahay aty, tafiditra aty zahay satria nametraka anay foana izy, nanohana anay foana izy, nanampy anay foana izy amin'izay rehetrarehetra nataonay ka te hisaotra anao za zoky Vonjy e, merci zokin'olo jiaby fa tsy adino ny soa napetrakao sy ny soa nataonao hatramin'izay ka hatramin'izao. Dia ho anareo vahoakan'ny Antalaha zay te korokoragna mametraha question na tsy Antalaha fa ny any. Za moa koa za Black Nadia tsy dia manao en direct firy tsony tato ato, tsy manao firy tsony fa matoa za zay manao en direct dia misy antony lehibe. Maro ianareo tia an'ity voloko ity a, tsara be loatra ity voloko ity. Tsara loatra ity voloko ity. Zany ve moa dia mbola ambaranareo hoe taiza ny volon'i Black Nadia? Amin'ny Tatsy Fabiola foana e. Tatsy Fabiola forever. Inona ny antony? Misy perruque tsara ao. Ao foana ny tavanao ny qualité tsara. Ao foana. Ahoana aloha le olona hitako tena nam anao aloha olona hitako tena naman'i Big. Tena fa mpianadahy. Mifandray am-po zahay mianadahy. Sarotra amiko ny tsy hanohana anazy, tsy hanotrona anazy. Tamin'izany fotoana manko za somary taratara kely foana fa tamin'ity za tratrany alohaloha tsy afa-miala. Tonga manotrona anazy za. Tena tsy maintsy manotrona anazy za. Ary isaorako anazy. Tiako koa ny ezaka vitany. Tsara alain-tahaka ny ezaka vitany. Manao izy ka, manao izy ka. Baka atimo Andranokototo eka lahy e! Coucou mon blindé nga tsy nakany triatria efa aty Antalaha ki za efa aty Antalaha za io ato amin'ny raha mangy anah anao a de ato amin'ny raha te hahazo sary anao a manokana de ato amin'ny Sava Hotel i Black Nadia satria indraindray zay koa rehefa manao live a somary reradreraka iny de tsy mahazo sary nareo inona ny étape narahinao vao lasa mpihira tsy maintsy Manambola ve vao afaka vo manambola ve vao afaka azafady? Amarino tsara le hoe tsy maintsy manambola ve vao afaka vao afaka manao hira ve no tianao tenenina? Ny étape nandalovako dia zao, nanomboka tany amin'ny sekoly ala sekoly alahady aho azafady, dia niakatra tao amin'ny chorale aho, dia tao amin'ny chorale amin'izay aho vao nanana fisahiana fahasahiana azafady niakatra ho mpihira. Tsindriko kely io fanontanianao ty, mety fantatro sahady hoe inona no tianao anontaniana amin'ilay hoe anontaniana amin'ilay hoe vao afaka. Hozy izy ianao hoe mety hoe manam-bola ve vao afaka mihira? Raha mba fantatrao hoe vola 1500 nanombohako nihira. Dia 350 teo ambonimboni'izay nafahako namelabelatra ny mozikako. Tsy voatery vola be a, no afahanao miaina sy afahanao a tonga amin'ny tanjona irinao fa ny coco, ny saina ihany no ampiasaina. Saina ampiasaina dia tonga foana io. Vitan'olo mba vitanao. Vitanao io. Alefaso. Misy inona akia Black Nadia fa tsy naharaka non? Tsisy ninoninona akia fa za tonga eto Antalaha sady misaotra an'i Big aho no mankasitraka be an'izy mivady satria noho ndry zareo nahatongavako eto. Inona no tena isaorako hozy ianao? Efa ela be aho tsy taty Antalaha. C'est grâce à eux nahatongavako teto androany ka faly izao Black Nadia satria hanome fahafaham-po an'ny mpankafy anah eto Antalaha c'est grâce à Big. Voilà. Zay koragna eto. Fa za zany miteny koa hoe afaka mametraka fanontaniana ianao zay te hametraka fanontaniana amin'i Black Nadia. Ohatrohatran'izay raha mandalo. Manao akory ly mpela soa ato ly mangiky mangiky ly zaho amin'ny sava hotely atoa Antalaha etoa mba misy namako tia mangy anah mamangy eh za raiky foana ato. Zay mpankafy tonga voalohany rapitso inviteko miara-misakafo aminah. Zay mpankafy tonga voalohany rapitso inviteko miara-misakafo aminah manao petit déjeuner déj miaraka aminah ato amin'ny Sava Hotel. Zay a! Ze mpankafy tonga voalohany hoa a! Tonga voalohany miaraka manao petit déj. Sa ataontsika hoe miaraka misakafo atoandro? Aleo petit déj a, satria sao dia hoe be dia be koa ny programa kely izay iarahana amin'ny mpikarakara dia aleo petit déj. Ianao izay tonga voaloha aty amin'ny Black Nadia. Mandondona eto amiko eto, chambreko 203 a, 203 chambreko a, ato amin'ny Sava Hotel. Zay tonga mandondona voalohany miara manao petit déj amina ao ambany ao, sady mahazo selfie, photo miaraka amin'ny Black Nadia. Merci beaucoup, Fafapo ty valiny fanontaniana. Ok, d'accord, apetrao fanontaniana fa vonombonina hitafatafa za io. Coucou mon blindé, manja be foana, merci beaucoup. Ataovy coucou ki za de manja, za manja ve za? Merci beaucoup. Coucou Fanamby, ery anadiky maresa ao, tsisy maresaky gian'io, zaho li ato mangiky giaraho aton'io, zaho raiky avao amy chambre be vata toy ato. Coco Jones, hello, hello zaiko, bisous maman, bisous mariva. Tsy haiko le fa anao tiako e, na antony tiavako anao tsy haiko, haiko raha itiavanao anahy, haiko raha itiavanao anahy. Ataovy secret-tsika reo foana raha itiavanao za, fa za mahay raha itiavanao anahy. Jalsoa Fanirina, coucou Black, ovinako mba tonga aty Toliara anao? Ho avy tsy ho ela zahay, ho avy tsy ho ela zahay hanao engalolo, hanao ino, avoria za Black Nadia moa zany a. Za tsy mifidy asa ze tany abiaby ombako na mandeha tomboky. Ino ny antony tsy ahitanay nareo raha tsy hanana fandavatena sy fanetretena zahay? Tsy ho hitanareo ahoana tavanareo any ambanivolo any lahy la tsy zahay mananto anareo tonga koa n'aiza n'aiza zay ka ho avy tsy ho ela zaho Toliara. Batovy tsely hira zaza raiky tsy mampihintsa mampahintia iny fa tiako loatra. Aleo lafa ny spectacle lie zay manja be tena ry Black nareo kosa de hoe tena ry manja be tena ry Black Nadia. Merci. Ina moa ke mamanja io fa de ty fanitsananao amin'ny taty Fabiola ty, de ity le famanjana amin'ny Blindé Beauty ty tanora lalandava ny tenako e. Kokoa tena tiako be, mahazaka dona mihitsy na nininona miseho. Fiainana natao atrehana, fiainana natao iadiana, fa inona nefa? Black tsy maintsy mandresy. Voilà, Black tsy maintsy mandresy. Ngoma mamany Sharon za. Oh zalahy, ao izy e, ao izy. Ah, saika adignako, mbola agnisan'ny olo raiky tegna le isoran'ny Black Nadia koa zany mama Sharon zany mamany Sharon zany. Madama anankiray eto Sambavy eto izy, tsisy artiste tsy ahay azy. Anisan'ny madama tena hoe olon'ny fo, olo mandray be anay asambava ty. Ho ela velogna anao zokiko, Zagnahary mitahy fa ny soa vitanao io de tsy voavalinay fa Zagnahary amaly azy, fa voandalagna fa azo ndraiky zao ke. Za mba tiako fanaojanao mivantagna un jour fa tiako raha ataonao jiaby na amin'ny fiaignana andavanandro e. Zagnahary mandahatra rahavavy e, tsy maintsy hifankahita foana antsika ndraiky andro any. Coucou Manjabendry, merci beaucoup neny a, merci beaucoup. Coucou ma blindé, ia ampela soa, merci. Zaho tsy ampela soa, ampodiko ndraiky. Zaho tsy ampela soa fa charmante. Hainareo atao hoe charmante zany? Charme complet aminaty. Fa koa tsaragna, za tsy tsara. Za tsy carré, za tsy malandy, za tsy en forme, za tsy lava, za bory hely. Fa za charmante. Ary zaho, ino zany zavatra mampiavaka anahy? Aleo tsy hidoka tena, fa anao foana mahay azy. Bonsoir Marie. Aina ny tsiry, coucou toi Black e. Tsy miavona ve toi rehefa hita eny an-dalana? Za aloha tsy miavona e. Fa mety misy zavatra hafa mety hoe mahavariana na hoe mahasetry. De zay angambany. Fa indraindray ny olona miteny, ah nareo miavona. Zay zalahy tsy miavona e. Nareo ny fiainanay e. Nareo Zagnahary fahatelo. Nareo mpakafy. Zagnahary voalohany, ray aman-dreny faharoa, mpakafy fahatelo. Zay. Ay mamimamy lahy. Mamimamy liza ho ato. Ay koa valiza o. Demande-nakay efa agny ampidira amin'ny live-nao za. Désolé tsy mampiditra aloha za. Ah. Désolé za tsy mampiditra fô côté koragna aminah anao. Midira appel amin'ny Messenger anakahy. Atsika mikoragna. Papan'olo tsotra, coucou Master, coucou. Taiza kiny perikandry chérie ah. Zany ve de mbola anontaniana neny ah. Azalay. Amy taty Fabiola chérie e. Taty Fabiola. Aza miala ao ah. Hafa mihitsy le qualité. Io zany a, ho anahy manokana, rehefa za mividy perruque, closure. Closure ny Fabiola a, katraty lava be. Inona avantage? Tsara be ny anazy ny closure na ny kalitao. Jereo zao ty a, efa mpotehako ange ty e. Efa mpotehako ty, efa iny solasolaiko iny de efa mbola io foana ny closure, fa za te conseil anao. Amy taty Fabiola foana mividy perruque, ok. Lion Coco Vanille, cœur pour toi aussi, ma chérie. Za lehilahy anao io, anao na tsy malandy fa chocolat ko ny tsara e. Coco avy aty Tamatave, za kosa aloha lay fière, franchement. Ny raha hitako manko a, tsy haiko fa ny fomba fijerin'olo hoe malandy tsara foana, fa za kosa de tena fière amin'ny couleur de peau-ko. Za manana couleur hafa, chocolat mampitehinana be. Za tsara teint be kosa aloha e. Vanille Lily, tsy voatery ho malandy foana ny tsara, marina ndraiky zay, fa bon, fomba fiteny moa zany, viavy malandy ny tsara, fangalana taranaka. Coucou mon artiste préféré, coucou Nani. Efa tsy nisoma za ino, efa avy nisoma zany ianao io sa mbola non? Heureusement anareo nagnontany, za samedi vao misoma. Maromaro zandriko aby zay miara-misoma aminahy, fa efa zokizoky ategna ty, efa zokizoky lahabine fa nandeha nytogno, fa za mbola matsaky mipokatratra mitsangana ankilako zay matsaky zay masaky zala isoma e. Akoatra aminay zokizoky aby aha mitsangana ankilako, dikan'izegny miavaka foana miaraka amy Black Nadia, miavaka miaraka amy Black Nadia io. Samedi tournaka amy festival Triatria zaho. Oui, ok, za avy a tonga ny sakafoko vetivety a saraiky za avy misy ary tonga avy aloha e, andrasy de zany zy. Bon, vetivety a tonga ny sakafoko a mitsangana vetivety za. Fifily ty e, mafy tiako be le couleur anao, merci beaucoup. Itsangana vetivety fa tonga ny sakafoko avy ô. Mialatsiny zany direct e. Tonga ny sakafo Black Nadia, livraison. Ataovy amin'ny garafo. Eto. Eo fa tsy manefa. Iny direct koa za io. Merci. Izy io ka tsy nadigna. Ah, izy mety? Oh, yavuze shushu. Ambarako rano. Merci beaucoup. Ndawary. Coucou, mba ivy tanosy shera ndamoseky. Bon, ma misy mangataka zegny za mila manao fiteny antanosy zegny ya. Hitanareo zalahy a, za hitanareo hanany hoky fantalahy taho. Ino zany neviko antalahy tahoky? Da fagnotrognana an'ity festival Triatria ty. Ino moa laigny sy andehanako aty? Havanay ilay Big MG. Satria an'ilay ny dikany. I Alain Cochelet mbo havanay boaka Faradofay da magnotrona chez zaho. Da ho anareo zay hagnenty anahy zany a, amin'ny sabosy zany ny tourn'ny Black Nadia au grand complet miaraka amin'ny mpandihiko mahay mandihy aby io. Da miavia maro seky hanareo amin'io fa tsy manegnina anareo zay hagnenty anahy fa da ahiko da ah marivoky io riaha zegny ny amin'igny e. Igny zaka tanosy tadiavinao aia fo ekipinao Black, ekipinakahy jiaby mbola amy lalagna fo za foana fanavy za baka nigateny Big MG za hitanao nalefa avion. Lehilahy manam-bola zalahy zegny koa fa lehilahy. Merci Big e, secret fo. Hafa fogna zalahy Black e, togno fo mitombo fa anao miha jeune. Za koa ne lay gaga, za lay miha jeune. C'est normal. C'est normal satria izy teneniko anareo zany maro lesona nyraisika. Anao zany a, rehefa hainao tsy mankalagy amin'ny fiaignananao, mitsikitsiky foana de misaka foana de misotro rano. Voilà, c'est tout. Ataovy karaha tsisy raha jiaby. Eka, amin'ny maha olombelo, misy fotoana anao délaissé, misy fotoana anao tena resy tanteraka fa raha eo daholo zay problème rehetra. Ataovy karaha tsisy. Nickel, manja foana karaha zany. Kogna astuce fametahana perruque. Ah, ny anahy kosa aky raha ambarako anareo de mampime be ay ve ohatr'izany fametahana Black Nadia perruque. Nga Master Black, bonne fortune. Ty ilay nampiana. Oh Fortuné, tsy azonao amin'io koa za. Tsy azonao amin'io commentaire anao io za e. Za hitanao ato iny milamigny, isitisitin-dakolosy za. Za fa tsy azo. Efa tsy lamody. Efa tsy lamody na za tsisy le temps andeha hamaly anareo le nagnano raha jiaby taminah regny. Na anao mba gaga mbola tsara fo viavy ty ato. Merci mon blindé. Merci Violette. Mihinandrery moa izy ty e, mihinandrery e, amaray vao mi-invité izy, izy volagniko zegny e, anao le tonga voalohany magnonkogno la porte demain matin miaraka magnano petit déj amy Black Nadia amy Sava Hotel ambany ary. Dikan'izegny malaky anao e, tsy ho perte atsika eran'ny glace tsara. Sakafo zegny raha, sakafo zany hitanareo an-tragnonareo. Fa l'important c'est atsika mifankahita, mifagnanognano selfie, mandehandeha mibalady, karaha zany. Tsara koa ny perruque-nao ty, Mamo Blindé, tsara be hoa. Za koa ki tena resy lahatra, tsara be. Ino ilay kabakanao ao? Kabako nataoko roa karazana foana izy io. Za manko rehefa misakafo a, tia manao roa karazana. De roa karazana igny amizay zany a, zay raiky tiatiako. Aza fafagna live-nao ty Black fa tsara be koa ny mizaha anao ato, falifaly be, tiako be. Tsy fafahako, ok d'accord. Za marina matetika fafahako foana ny live-ko. Fafahako foana ny live-ko fa ok tsy fafahako ty. D'accord. Zany mihitsy, la vie continue. Oui, misy namako zay nanao coucou any chérie beako zay a. Jiady maka akory zay raha agnanadahiko raha. Misy namako be tiako be zay Mina. Coucou chérie, efa any ambony any commentaire ndry fa zao avy mitamberinao amindry. Sylvano officiel, asio décalé grave amizay bébé. Hitanareo zalahy. Feeling io ne mbola tsy lany ato. Za miteny anareo. Feeling io tsy lany ato. Fa za zany nandinika hoe mangala recul kely a, de manao retour. Satria lasa forceko foana le projet a. Reraka amizay za. Hirako jiaby regny mbola misy andihizanareo. Za tsy miteny hoe tsy hamoaka nouveauté. Non, jamais. Fa me fotoana kely fotsiny za mba angalako aina kely, za manao retour en force igny. Misy décalé zay nameny zoko vonjy za ao zany ko miboaka zalahy. Ah zalahy e. Raha miboaka eran'ny meny zoko vonjy ao zany. Tsy haiko na tremblement de terre na volcan koa. Fa mbilao za angalaigny tsara. Za mbola tsy démodé zany ry mpankafy. Za mbola tsy démodé. Za mbola tsy matoe. Feoko mbola tsisy raha miova. Fa za fotsiny mila mangala repos hely. Amizay mahazo force tsara za mipoa mipody. Zay tegna marina. Rouge à lèvre anao mama tiako. Izy io rouge à lèvre grenat fa nasiako contour crayon cils mainty. Zany. Mba magniry ahitanao eky za ty e Black Nadia. Za koa magniry te ahitanao. Io Minala, io Minana Bila ma chérie ko. Azala e chérie naka tiako be. Magneva anao perruque ty e. Tsao fô ataoko cadeau aminao fa za ivanga raiky ninao ma chérie, andefasa message malaky za. Maneva anao. Fa anao ia maneva anao ty. Midira MP chérie après, ok? Tsy tezitra kisa. Tiako be le feo mikasokasoka. Ah anao lay jiady ah maka. Ah belle anio lay ny zokiko. Namnam sti. Za matoky anao jusqu'à la fin. Merci beaucoup. Tonga soa aminay ça va? Ya! Efa antalahato Black Nadia. Black Nadia tsara be perruque-nao tiako. Black Nadia ve manana rahavavy mipetraka Tongombato? Bien sûr misy la famille-nay Tongombato. Tsy ho tenenina aby fa juste faly mijery anao fô ok lay e za koa faly na dia tsy mahita anao. Le fametahana perruque Black a, tena akia mba midira kely akeny amin'ny iza moa midira kely amin'ny tao Tifabella perruque ao a, grossiste perruque de ambelao reo hanoro anao atsy de atsy azafady. Amin'ny firy anao mifoha rahampitso maraina? Tsy teneniko lera fifohazako. Tiako hitanareo za mifoha amizay zany ozy nareo hoe hay kay ohatran'izao Black Nadia vao mifoha. Mba tiako hitanareo hoe ohatry ny ahoana ny tarehiny Black Nadia vao mifoha. De hanao selfie atsika de postenao amizay hoe io saran'i Black Nadia vao mifoha eh volagninao postenao amin'ny mur anao. Tsy ameko lera. Amizay zany mety za le mbola matory igny konkognonao. Ody ô. Fa aza atao amy 5 maraina fotsiny e. Magnokonkono anao. Ody ô, Black Nadia. Za mifoha avy agny mbola tsisy ninonino. De hitanao amizay. Fa za misy perruque. Désolé, perruque tsy maintsy mipetraka satria sarosarotra mametaka anazy reto. De tsy maintsy mipetaka aloha ty e. Misy perruque zany za anao tonga maraina fa tsy voloko naturel. Za koa mba omeo ki maman fa samy chéri. Tena chériky daholo nareo fa hitanareo io mina Abila io. Namako tena mpagnome cadeau za foana zay, mpagnome cadeau za foana, de mba toroko koa magnome cadeau azy. Coucou zakakory izy io raha tiako keny perruque-nao ty. Tsara hoa perruque ty, profiteo-nareo perruque ty fa mbola misimisy izy amin'ny Taty Fabiola ao zay. Ary ny mampiavaka ny Taty Fabiola, ny prix miavaka. Hafa mihitsy ny prix nefa le qualité tsara be. Firy moa tatouage-ndry ao? Eh, miresaka tatouage zany anareo zalahy, za manegniny za aminazy io, tena manegnina aky za, tena nanenina. Tatouage koa andraso a. Ray eto a. Ray ty a. Ray ty a. Ray ty. Efatra ny tatouage. Fa ny tena nanenenako tompoko de ty amin'ity tratrako ty. Mangala force tsara Black, ianao mbola jeune kapela soa. Merci beaucoup Lucie Lycée. Sy teny randrena solony aiko zokiko tiako, salama zokiko, ho ela velona e, mahavelo be vata zokiko. Rahoviana moa Black Nadia mampisoma de rehefa miverina mba mandalova ty Gargotte Royal 67 17 ia. Za le samedi za mampisoma antalaha eto, samedi za mampisoma antalaha eto. Coucou Black Nadia Tsanta, coucou, mbola tadidinao ve za Tsanta Andrianarison? E mety tsy tadidiko tsony. Je t'aime aussi ma chérie, za tsy mba nandesanao. Aza la belle e! Ndesina antalaha belle antsika mbola anao pro amin'ny magnaraka, justement, bien sûr. Fa za kosa aloha tokony le fagniriako ndraiky zay Nabila chérie-naka. Encore merci foana rahavavy fa tsy voavaliko ny tsara vitanao Nabila. Fa i perruque ty cadeau nao izy ty. Za hagnano commande-nao rehefa avy eo. Ala, nahazo mba tiako perruque gona ka perruque trop tsara be na couleur-n'izy ty, tsara loatra feky. Le olo magnatona ah, cœur pour toi aussi sy teny randrena solony haiko. Cœur azoko, cœur, cœur, bisous, bisous, bisous. Samedi fanojo. Aza la Joliska Beyoncé ô, efa navy manao za kony ato tsisy namagna e. Rehefa navy anao aloha mba mandeha aminakahy aty, tsisy namako ny za ato e. Ampela soa. Merci beaucoup. Anao ty mahafinaritra ka efa tiako mivady, tiako mivanta taty, hitanako mivanta taty Mandrina sabotsy namena anao fa efa tamin'ny 5 ans lasa tsy miavona. Za nge hoa tsy miavona e, fa mba mila mahay mi-comprendre anareo ndraindraiky hoe mety hoe mba reraka le artiste na hoe mba misy zavatra mba misy koa mampiasa loha ndraindraiky. Imagine a, zahay reraka avy manao spectacle a, de nareo misy efa ho aman-jato ny haka sary. De misy amin'iny zany ohatran'ny hoe 20 amin'iny nahazo sary a, de ohatran'ny hoe 40 na 60 tsy nahazo sary a, de omenareo tsiny ve zahay nefa fa reraka avy manao concert. Tena mbola maro mpankafy anao fa miandry fiverenanao masiaka.